Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny talata 23 mey 2023, amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 24 mey 2023 amin'ny 6 ora maraina. Mahazo ny filazana fampitandremana mahakasika ny haavon'ny alon-drano ny mpampiasa ranomasina manomboka eo Besalampy mianatsimo ato anatin'ny 24 ora. Hihitatra tsikelikely mankany Taolagnaro izany ary hipaka hatrany amin'ny morontsiraka atsinanana manomboka ny 24 mey 2023. Mila mitandrina araka izany ny mpampiasa ranomasina amin'ireo toerana ireo. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, mety hisy tandrifin-drahona vitsy amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny any avaratra i Sambava ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa ny any Ankafa ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonjy na an'onjaben'ny ranomasina, haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,4 metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, anorana miatoato, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, fa ho avy atsimo ny any atsimon'i Toamasina manomboka ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora any amin'ny faran'ny fe-potoana. An'Onjaben'ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra rehefa mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Mahanoratra ny Taolagnaro, anorana miatoato manomboka ny antoandro. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjaben'ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2,2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena, hisy tandrifindrahona vitsy amin'ny fiandohan'ny fe-potoana fa ho maina rehefa atoandro. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, fa hihena 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora any amin'ny faran'ny fe-potoana. Anonjaben'ny ranomasina, hahery ny faran'ny fe-potoana. Haavon'ny onja, 2 metatra, hahatratra 2,8 metatra manomboka ny atoandro. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimeny hatrany amin'ny tanjon'ny Angaboa, hisy orana tandrifindrahona vitsy amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2,2 metatra, hahatratra 3,4 metatra manomboka ny tolakandro. Hisy alin-drano avy atsimo andrefana. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny alina sy ny maraina. An'Onjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,3 hatramin'ny 2,3 metatra. Hahatratra 2,8 metatra any amin'ny tendrony atsimo, manomboka ny hariva noho ny alon-drano avy atsimo. Tanjon'ny vilan'andro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ny any avaratr'i Mitsinjo ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa ny any Ankafo ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na atsimo andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsimo. Ho tony ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 4,8 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, hisy tandrifindrahona vitsy manakaiky an'i Nosy Be. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 4,6 metatra.